Ry vahoaka Malagasy, miala tsiny nandray fitenenana, fantatro na ny discipline aza dia efa tsy te hiteny aho, saingy noho ny hatezerana, noho ny fahatsapana fa manana andraikitra amin'ity firenena ity dia aleo ihany miteny mba tsy hanenenana, mba tsy ho very an-javona ny marina. Iaraha-mahalala ny zava-misy rehetra amin'izao, nisy an'ireny Video sy vocal tamin'i Madame Razaivola Raissa ireny. Tsy fantatro, anjarantsika tsirairay ny mandinika. Eto am-boalohany dia mbola misarika ny sainareo lehibe aho, Andriamatoa Jeneraly, Minisitry ny Foloalindahy, Andriamatoa Jeneraly, Bam, MDG, Andriamatoa Jeneraly, Sema, Général Picolas, Andriamatoa Jeneraly, Commandant Gendarmerie, Général Nonosy. Raiso ny andraikitrareo. Raiso ny andraikitrareo. Aza avelanareo hiady irery ny tenako. Fantatrareo fa misy mifofo ny aiko. Fantatrareo fa robaka ny firenena. Faharoa, ny plainte-ko dia efa vita, efa lasa. Ary nataoko amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fahatelo, eo anao Andriamatoa Praiminisitra. Ray herinandro talohan'ny abrogation-ko, tantarao an'i PRRM ny fihaonantsika amin'ny rahalahy. Hitanao fa tanteraka ny zavatra noteneniko, abrogation sy élimination physique. Tadidinao tsara iny Raprom. Tsika sy ianao niara-natao sous le drapeau voalohany nareo sy Mickaël. Tsika promotion tselatra, Semipi, fa tsy promotion la 23. Miangavy anao Raprom ana Hamonjy ny lalan'ny fahamarinana, tsy ho influencer-n'i Siteny, Daya, Fanirisoa, Mickaël. Dia teneno anazy koa iny dossier iny, iny resaka 124 milliards, resaka banque centrale tany Majunga, resaka Socataly, Daya. Matoky anao Monsieur le PM, handala lalan'ny fahamarinana. Rehefa tsy handala lalan'ny fahamarinana aho dia toy ny tselatra ianao dia hiala teo. Manaraka izany, eo anatrehan'ny Eo anatrehan'ireo asa ratsy izay mbola ataon'ny vondrona miaramila misambotsambotra olona, aleo avoaka ny marina, amin'izao fotoana izao dia misy olona nosamborina nampisotroina amany hanaovana extorsion d'aveu eo ambany fibaikoan'i Andriamatoa Fanambinana Haritiana. Fanambinana tiana maniraka miaramila misambotra, manao extorsion d'aveu, lakona le olona, ampitrotroina pipi, de avy eo atsipy any amin'ny gendarmerie atao enquête. Ary na ny gendarme enquêteur ary efa tezitra, mbola averiko foana zay. Monsieur Fanambinana Haritiana, efa tezitra ny zandaro. Ary zao teneniko anao, avant la 23, mbola misy ny la 17, la 18, la 19, la 20, la 21, la 22. Ampitroinareo pipi ny miaramila, ny olon'ny olona. Manaraka izany. Inona no andefasanao zandary teny amin'ny Villa La Verte? Zandary élément ny FIGN. Ry vahoaka malagasy, mbola misy aferana V8 anankiray An'ny olona anankiray atao hoe Papasolo. Nanaterany plainte of doléance any anatin'le porofo zay zay dossier zay. Ao amin'ny Abibo io V8 io. Ny carte grise dia efa nalefako teny amin'ny DGSR tamin'ny Général Nixor ary efa ao amin'ny brigade Tanaville zay affaire zay. Fa tsy fantatro inona ny antony anaovany fanambinana Artiana raha matahora ny tompon'ny la Villa Verte fakomaly. Nareo mba ny Fanirisoa io miaro karana io. Fanambinana Artiana. Daya. Manaraka izany, resaka José sipan'i Fanirisoa. Io fa mivoaka le perquisition légale. I Fanirisoa no maniraka manao perquisition, i José no mi-commande ny mpanao perquisition hatrany Toamasina, dia lazaina fa ny colonel Patrick. Mba mitenena nareo Tamatave izay nanaovako perquisition, za manko lotoina amin'ilay hamoronana dossier. Manao perquisition hoe hanongam-panjakana e, hoe io no navoakan'i Raissa, monsieur José. Sipan'i Fanirisoa, manambady aman-janaka any Afrique du Sud. Io izy io fa mivoaka. Naman-dry Daya sy ry Stéphane Kamisy. Ary normal iny IST iny, mody navoaka, navoakan'i Fanirisoa. Dia avy eo nofoanana tampoka. Ianareo tanora, tongava saina nareo, fankatiavo nareo, indrindra fa nareo Gen Z. Aoka anie ka tsy le Gen Z eto koa vao avoakako. Le Gen Z ny cloné, clonena ny telephone-ko tao Iavoloha. Fankatiavo ianareo. Navilin'ny olona ny tolona, tongava saina nareo. Mafia ny manjaka amizao, mbola averiko ny anarana, Kofa Lidaya, Siteny, Mickaël, Fanirisoa, José sipan'i Fanirisoa, sy ze complice-ny rehetra ao, mpanondrana volamena. Inona no nataony Monsieur Rabearimanana tany Dubaï? Inona na bloquer-n'i Rabearimanana tany Dubaï? Sokafy ny ankety. Inona ny avion militaire tondrana volamena avy tany Tuléar tamin'ity herinandro ity, 230 kilos koa. Inona ny antony? Eo koa nareo syndicat isan-karazany, singaniko manokana ny syndicat-n'ny Air Madagascar, ny afera Madagascar Airlines. Mbola i Akbar Ali ny ao an-damosiny ao tompoko. Arovana ny karana. Potehana ny Aramady. Ka mieritrereta nareo amin'ny syndicat. Averiko farany, ny anah, tompoko lahy sy tompoko vavy, dia efa nalefako ny fitoriana. Eo tsika mahita anazy. Tsisy manaiky tsy hivoahan'ny marina eto. Ary mbola averiko ry vahoaka, mila ny fanampianareo za, ianareo zokibe, lehibeako. MFA, CMA, MDG, Comgn, raiso hoa ny andraikitrareo, nareo hatramin'ny rahalahy, mbola averiko foana ny fitarainako. Ary eto am-pamaranana dia mbola misarika antsika mpiray tanindrazana rehetra ny tenako, samia tsika mandinika, aza mifanome tsiny, tsy fidiny anah ny manao ohatran'izao, tsoaka vady aman-janaka miaro tena, Jereo ny vahiny milisy tonga ao mitady anay eran'ny tanàna ao Antananarivo ao, reo rosianina reo. Haute trahison monsieur Siteny, tsy fatokisanao ny tafika, ary ianareo le manamboninahitra nanao fanambarana. Fankatiavo tsika ry zalahy, aza manaiky vidian'olom-bola, saropady ty tenue ty, fanamiana ty saropiady saropady ry zalahy, aza manaiky vidiana vola. Ho an'ny tanindrazana.